Alina mangidy, mangidy. Nosoratan'i Aloka Tefson. Fa inona ary ny tena olana lty a? Toa ilaozan'lah miodikodina ato an-trano ato fotsiny. Tokony mandeha mikandra anie tsika ry Ben e! Raha mba fantatr'ialahy io moa no tena olana. Fa misy inona e? Tena tsy tafa lty a! Tena tsy azoko mihitsy ialahy ka! Fa ahoana e? Inona ny zava-nisy? Ka misy olana lesy ny karieram-badintsika fa ialahy nga ahoana? Fa iza koa no teny an'izany e? Dray. Sao mba nisy nanota fady indray ary tany? Fady kisoa ange ity toerana io ka sao mba nisy nanao an'izany tany e? Ka tsy haiko lesy izay tena marina fa herinandro izay dia tsy nisy nahita vato intsony hono ny mpiasa tao a! Miafina hono ka mila anaovana fombafomba. Hay ve ka zany ny antony mampimenomenona an-dry zalahy ireny e? Ka zay indrindra ko. Dia inona izany no tokony atao? Za koa tato ho ato izay tsy dia tafandalo telo loatra mantsy fa variana nanao raharaham-barotra tamin'i Monsieur Aziz. Dia tsy haiko letsy a! Tena tsy maintsy ho any amin'i Rakoto ihany angamba aho. Ampijereko azy mihitsy aloha io carrière io fa inoako hoe misy fomba azo atao ihany hamerenana ny hasiny. Tsy hay mantsy raha ohatra hoe nisy nanota fady ny toerana na ohatr'izany. Mety tsara lesy izany a! Aza endrasana ela fa zao ihany lah dia mankanesa any. Fa za angamba ho any amin-dry zalahy teny aminy e. Ampitandrina azy fa tena fady kisoa io toerana io. Efa nambara azy ireo ihany ange izany fa misy te higafy mihitsy aho e. Aza mba fantatro moa fa ataoko mamay a. An, dia ahoana izany ny karaman'ny zalahy ao ka? Hay ve? Mbola tsy nampandray karama ny zalahy aloha aho e. Ah, aleo lesy fa ho hita eo ihany amin'ny herinandro manaraka iny a. Za mihitsy lesy ry Betovo a. Ary aleo amin'izay samy hamonjy ny raharahantsika amintsamy e. Eny lesy e. Hay ve nareo efa tonga ato e? Dia nanahoana hozy Rakoto? Inona no nambarany? Misy azo antenaina ihany ve sa ahoana e? Hum. Misy azo antenaina ihany aloha e. Saingy mafimafy ny zavatra takiany e. Ah, fa ahoana hono e? Izany hoe miafina tokoa aloha ny vato ao e. Dia mila aminaovana sorona io toerana io. Ah, Izany ve lty? Izany e. Dia sorona koa ny sa omby lty izany sorona atao izany sa hoe... Akoho sy omby taiza koa lty a? Ah, fa inona indray e? Mora kely raha izany. Tsy izany mihitsy a. Ah, fa inona e? Zaza mena vava mbola vao teraka hono lesy ny takiany a. Halatratra amin'ny andro sasakalina. Inona tsara hoy lty izany lazain'la izany e? Izany letsy a. Zaza kely vao avy nateraka mbola tsy nahita masoandro no ilainy. Ah, mba hafahafa koa lesy izany ka. Aiza lesy no ahitantsika zaza kely mena vava ohatran'izany a? Amin'io koa mbola vao avy any an-kibon'ny reniny. Ka ezaka hitady letsy e. Tsy maintsy hita io, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Eny e. Fa le koa kôzina zany ry zalahy de mampitady tsika e. Mpiasa bobaka be reny ve raha mirona tsy hahita. Vehivavy bevoka akaiky teraka no tadiavina de eo ny arahana maso tsara. Tsy sarotra letsy zany fa aza matahora a. Siorasiora mihitsy lesy bandy akama a, matoky Allah. Rahoviana moa retsy ndry no mety ho teraka mba hisy hiomanako a? Ah, afaka tapa-bolana eo raha ny tokony ho izy ry Neny a. Ny vadiko marina anie ry Neny mety tsy eo amin'izany e. Fa ho aiza izy no tsy mba hanatrika ny fiterahanao akory? Ka handeha hanao mission any Tamatave izy amin'ny herinandro e. Dia mbola tsy tafaverina hono izy amin'ny andro aterahako. Hay tokoa moa! Omaniny aloha daholo ary ny zavatra rehetra e. Eny Neny a. Efa saika azo daholo ange e. Bodofotsy izao sisa no jerentsika androany. Fa lahy hono sa vavy ny zanaky ndry ao retsy? Raha araka ny haiko natao dia mety ho lahy kely hono. Tsara kosa an! Lahy kely vao manomboka hiteraka. Nga tsy faly be Francky vadiko e. Fa efa ito ny toerana hividianantsika bodofotsy ry Neny a. Fidio ary moa e. Alà za hiandry ny entana sasany eto. Ataovy izay tena matevina fotsiny mba hateza a. Ie, fa dia lafo ange e. Aleo fa ito izao no tsara no sady matevina e. Aty aloha elah e, haingana lah. Ah, fa misy inona lty a? Za mbola variana mampiresaka sipa ato amin'ny FB ato. Ah, mihaino ary aho e. Neno tsara aho. Araka ny vaovao nampitain'i Zefa mpiasantsika mpiady vato a. Dia. Dia ahoana ozy? Tapahana lafona koa anie ny teniko e. Ka teneno haingana ary e. Lasa kely aloha e. Elah koa teneno ry Betovo a. Raha iny Zefa andeha hiantsena iny hono dia nahita vehivavy iray bevohoka be. Zany ve lty? Narahany maso io vehivavy io hatrany an-tranony. Raha araka ny filazany aloha dia vehivavy mety efa ho teraka eo io afaka herinandro a. Tena vaovao tsara be kosa izany a. Dia aiza aiza hono ny toerana misy an'io ramatoa io ka? Toa hoe tsy lavitra eto ange hono e. Any atsimotsimo kely any. Manaraka an'iny lalana mivoaka ny tanàna iny. Eh, mety ho mora hita ihany izany ko. Mila jerena akaiky lesy ny momba an'izany ah. Ny olana izao dia raha sanatria ka any amin'ny hopitaly izy no miteraka. Atao ahoana ny hakana ny zaza? Tsy zaza mena vava vao teraka moa ilay tadiavina? Ka izay indrindra e. Fa tsy olana lesy izany e. Na eny amin'ny hopitaly aza izy hitantsika foana ny fika e. Hampafiry ny mission efa natao koa lesy izany ah. Mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika fotsiny tsika. Toerana somary dezaka ihany anie aty e. Dia efa milamina anie izany ny plan rehetra e. Koa izay efa nara-maso tsara an'io vehivavy io manomboka izao izany ko. Andeha ho any an-tranonay aloha Rindra fa mety mbola 3 andro angamba ndry vao teraka ko. Fa hanao inona indray neny e? Sahirana be ne za vao lasa ianao e. Vadiko aza efa lasako. Ketaka mpanampy koa hita hoe mbola tsy zatra asa tsara. Ka hita ndry mba hividy sakafom-biby aho fa lany izay le sakafona kisosokanao. Vao mahavita an'izany aho re tsy dia miverina eo ndry foana e. Aza matahotra ndry e. Indray ary e, tsy maninona fa mandehana re a. Dia izao retsy a, antsoy aho raha vao misy manahirana tampoka na sanatria mety tsy zaza tampoka a. Eny ary e, antsoiko mihitsy ianao. Dia mba tonga dia mitondrà ako ho any ry neny a. Ilay meme Francky ao mantsy ohatran'ny tsy dia tiako fa mahiko. Efa tao an-tsaiko mihitsy retsy izay e. Hitondra an'ilay reniko tsy mahatonga anaka iny aho rehefa miverina eo. Ay, misaotra ary e. Dia aza dia miaka-midina amin'io tohatra io intsony moa fa reraka ianao e. Mila maka aina tsara. Eny ary e. Izay ary fa lasa a. Mazotoa. Lasa aty ny andro nefa anie mbola tsy miverina foana. Fa nisy inona loatra ary no tsy nampiverina azy e? Antsoina tsy tratr'antso. Andeha aloha hatory ka. Eh! Ary toa misy tanaikitra anie izany kiboko izany e. Kay! Tena marary mafy. Inona ary no nahazaho Andriamanitra ô? Eh! Kay! Dia sanatria ho teraka androany ve? Eh! Nefa tsisy namako akory aza eto. Eh! Aiza moa ny fonako teo? Aleo andramana antsoina indray hoe neny. Tena mbola tsy tratr'antso foana. Ay, kay, neny koa rangaha. Ay, dia iza indray re no antsoiko e? Kay, aleo antsoiko dadatoa e. Misonne libre fotsiny. Inona koa ry ty nahazo aty e? Ay, ketaka nefa tsy azo antenaina mihitsy. Sa, ay, ah, aleo efa irahako vetivety any amin'ny sahobo namako ato avaratra izy ka. Ay, kay, ketaka, ketaka, avilo ndry e, midira aty. Ndany ndry mba mankany amin'ny sahobo vetivety dia teneno izy hoe ilaiko maika ato an-trano hoe. Haingana ah! Eto misy taosy tsilovan-dry lalana. Kay! Tena vao mainka miha-marary mafy ahy izany kiboko izany. Sao angamba izany antsoina hoe mety zaza izany. Mila, mila tsy hamindra intsony aho. Fa aza atao ralanga a! Efa matory be sahady ve le ty le ty? Oh le ty e! Mifohaza ry ty fa maika hiasa. Ah, fa misy inona e? Manetra koa nareo ka. Ka mifohaza elah. Niantso ahy teo nge ty zefa fa mety zaza ao an-tranony ao hono le vehivavy e. Ndao jerena any fa mila vonjy iny. Kôzy ve? Zany e. Andraso ary fohaingana e. Haingana lahy. Ok letsy Sao Ben. misy olon-kafa tafiditra indray mantsy eo. Toa mbola izy sy ny mpanampiny ihany mantsy hono ny aoko. Zay no tenin'i Zefa teo fa haingana lahy a. Eh mora kely kosa raha zany e. Fa na za mila vonona lalandava amin'ny zavatra mety hitranga tsika amintsam a. Mila mivimbina basy tsara fahana miala ety an-trano. Azo olona zany e. Tsy taitra elah e. Reto ny basy. Samia aloha mifidy ze manavanana azy. Aleo angamba hitondra an'ity kalaky ity e. Soa ihany fa niara-niasa tamin'i Sefo Ramily tsika ka mora tamintsika ny nahazoana an'ireto a. Iny indray aloha dia namana mahatoky e. Ka za mihitsy ho'ako. Ary andao amin'izay rangahy andeha. Aleo mitondra fiara ihany na izany aza. Tsy adino koa ny saron-tavy a. Raikitra ary zaho e. Tsy izao miverina io raha tsy mahatonga zaza mena vavy tsika. Hita ilay trano ranga. Efa io misy ny alina io ihany koa zefa. Oh Lydia, ary toa trano mifefy tamboho be ty izy e. Ato ahoana lesy izao ny fihanika azy ity le? Eh, ty koa lesy izany tsy mihanika amin'ny tady lesy a. Ary ampidiro amin'izay aloha ny masque lahy. Iza no mahita sao dia misy caméra miafina eto? Ah, tairo ary e. Zay. Aingana lahy, eto. Eto tsika mihanika. Ah, zao an. Aleo za aloha niakatra voalohany dia arahan'lah fotsiny. Ary aleo amin'izay izany hiakatra fa efa tafidina ao anaty tamboho be tovo. Ah, ay le ty e. Avy koa anie izany tamboho izany e. Mihevitra mantsy zareo fa tsy ho tafiankety izahay a. Diso hevitra nefa nareo e. Ah, moramora le ty e. Ty e. Fa ahoana e? Tandremo, tandremo. Misy mitsilotsilo eo ambany io. Ary malalaka be ato anatiny ato izany a. Aleontsika mitsamba manaraka an'ity maizimaizina ity ihany e. Manaraha ato aorianako fotsiny ialahy. Ary Zefa ve tsy mba ho namantsika amin'ity mission ity ato e? Ah, nasaiko mitsilotsilo ao ivelany ao lery e. Manara-maso izay zava-misy any. Hay ve? Ary jereo lahy efa misy olona mivezivezy io ambony io e. Aiza ry ty a? Io e, tazana amin'ny varavarankely io. Mbola mazava be koa ny jiro dia tazana tsara mihitsy izy. Eny tokoa ry ty a. Tena io ity le ramatoa hiteraka. Aleo tonga dia vonjena eny e. Ka maninona raha andrasanao teraka mihitsy aloha vao vonjenao e? Sao ka tsy afaka miteraka izy vao mahita antsika ko. Tena izay tokoa lesy e. Aleo andrasana kely avy aty ambany ary aloha izay vao makeny aminy. Ok letsy e, mety mihitsy izany. Zao marina aho vao tonga eto amin'ny ville. Taxi brousse nitondra koa ty tena nidorororo be mihitsy. Aleo maka taxi eto aho dia mampanatitra any an-trano indrindra. Ah, zay raha mba nanahoana izy ihany. Faible koa ny findaiko ka tsy nisy nifandraisanay mihitsy androany tontolo. Ah, ty eto misy taxi. Taxi? Mba atero aho azafady a! Tena marary be. Neny a. Neny a, maty aho. Tena efa kely sisa dia ho teraka angamba ka. Kay! Tena manaikitra be izy izany. Ary toa misy olona roa misaron-tavy mitsaitsaika mandeha manantona ny varavarana io. Andraso hoe jereko tsara eto am-baravarankely eto. Andriamanitra ô! Tena misy olona tafiditra ato an-trano marina. Tena olona mitondra basy. Inona re no dia ataoko e? Ny andro ity alina be. Amin'ny firy izao? Kay, toa efa amin'ny 11 ora alina. Ary ketaka teo anie ka mbola tsy miverina foana e. Sanatria ve efa novonoin-dreto jiolahy ireto? Aleo tapahako ny jiro dia mba maizina ato an-trano dia mandady miakatra any an'efitra ambony any aho. Ary tena mila tsy afaka mamindra intsony ny tongotra. Dia eto ny compteur. Pihako amin'izay ity ka. Izay efa tapaka daholo ny jiro. Miakatra ny tohatra miakatra amin'izay aho. Kay! Maty aho. Ay! Tena misy manevitevika be eto amin'ny fotrako. Aleo miezaka ihany e. Tafakatra ihany aho marina. Ato amin'ity hevitra iray ity aloha no hisitrika. Soa ihany mba nisy an'ity telefaonina ity nitsilovana lalana. Niantso polisy aho fa tena tsy mety. Aiza moa ny numéro teo iny? Ay, ito ka. Ay, izay fa maneno kosa ka. Ary toa tsisy mandray. Aiza ô? Mba raiso moa e. Allô? Inspecteur Rondro mandray anao? Vonjeo tompoko, misy olona tafiditra ny tanànanay. Fa aiza ianao mipetraka? Ety amin'ny villa kantokanto tompoko. Trano miloko mangamanga, misy tamboho, vavahady mena. Eny ary fa ho avy izay e. Ho avy any izay hanavotra anao. Misaotra tompoko. Tena nitapahana ny jiro ity a! Tena vetsy be izy a! Ary mety efa kopy mihitsy angamba izy hoe efa misy olona tafiditra angamba. Ka izay indrindrako. Noho izany dia mila mailo sy mitandrina lesy tsika. Dia inona ary no atao manaraka e? Tsy maintsy efa niafina izao inoko. Aa, karohana ao an-trano lesy e. Olona efa ho teraka iny koa tsy afa-maka izany intsony e. Ok ary e. Ary aleo tonga dia poirina hisokatra amin'izay ity varavarana Andraso aloha e. ity e. Fa ahoana Andraso indray e? aloha fa ohatran'ny misy fiara mijanona anie teo ivelany ao izany e. Eny tokoa le. Dia mety ho inona lty izany? Ohatray le. Tena misy olona mandondona tokoa lty ao am-bavahady ao ah. Andraso jereko ihany fa ialahy aloha mefeny e. Haingana lahy. Ohatry. Ary toa nisy roa lahy saro-tava lahy e. Fa ahoana Ben? Tonga dia ho fantatra hoe jiolahy raha manao saro-tava lesy fa inona ary ty ah? Ary ialahy fetsy ah. Tandremo ary e. Sao ka polisy zany ka tonga dia dringo eo tsika ah. Calme elah fa tsy kiloviko kely aloha vao manokatra fa za ve amin'lah vendrana e. Matoky Allah e. Aiza foana ary ketaka no tsy mamoha sady efa resy tory be. Efa 4 minitra izay no nandondonako teto. Oay. Mijanona kosa fa misy hamoaka. Dry, ary toa lehilahy lava ranjanana be no nanokatra an'ity vavahady. Manao ahoana ianao tompoko? Saika hanao inona moa raha tsy mahadiso azafady indrindra? Ralisa reny indrindra ange ahy e! Fa iza ianao? Toa olona mbola vaovao be amin'ny masoko. Hay ianao izany reny indrindra izany! Izany hoe naman'ny vadiny aho dia tonga hariva moa saika hamangy azy koa aho io e! Kanjo mbola tsy nahatratra azy tato. Ah, mandrosolo ianao e! Ee, mbola nankany amin'ny faritra i Francky vadiny. Ary mba nanao ahoana ry ndrô e? Efa ho teraka mantsy izy izay. Ah, ao izy ao e. Matory tsara. Efa tamin'ny firy koa izay natoriany izay ko. Tonga dia mandehana fa hanidy vavahady aho madama. Ah, lasa ary aho e. Iny fa miditra ilay olona teo. Ary ramatoa be kay ilay izy a. Andraso fa tsy hanaiky atao maizimaizina eto. Ary tapaka anie izany jiro izany e, toa maizina be. Iny fa kely sisa dia ho tonga eto amiko ramatoa be. Tonga dia toranina mihitsy ao mety amin'ity e. Ny an'ity! Iny fa nianjera. Fa tsy atahorana hamono azy aloha raha izay kapoka teo iny e. Ry ty ry langa! Fa tao amin'ny vonoan'ny lahy kay ramatoa be teo ah! Fa za angaha niteny hoe vonoy io e! Ka raha manelingelina amin'ny asantsika ato io dia ahoana ka? Sady kapoka tsy namono azy koa nge le nataoko teo e! Nefa dia io ramatoa io mihitsy anie ry ty no saika ampitaritana lalana mankany an-trano hakana an'ilay zaza e! Io ny renin'ilay ramatoa bevoka. Hay ve, sela koa tsy ny teniko. Aleo ary velombelomina indray izy e! Eh, ty koa lesy tena olona tsy misaina mihitsy. Oh, le ty e! Fa mba jereo kely aloha le findehanareo fa ohatran'ny mirehatra tampoka e! Eh, eny tokoa. Ary SMS an'i Zefa ty ty a! Dia ahoana hozy le dalao ka? Eh, ty e! Loza ry ty fa misy polisy hono a! Fiaran'ny polisy hono le mijanona ao ivelany ao. Dia inona izany le ty ny atao amin'izany a? Niantso polisy sahady ve zany kiala le? Zao lesy ny atao a! Aa? Za miandry aty ivelany a! Dia elah kosa mankany an-trano maka an'le zaza. Aza itsitsiana mihitsy fa rehefa masosotra tonga dia vitao. Alaivo an-keriny eny aminy lesy le zazakely, za ihany ny tanjona. Dia ahoana izany raha toa ka tsy tohatra elah izany polisy ivelany aty izany e? Mandehana lesy maka an'le zaza fa inona ity a! Tsisy atahoran'lah ny amin'izany. Dia eny ary ko! Samia fotsiny mailo e! Mitondra zaza atao sorona vao miala eto tsika, tsisy miala izany eto, mazava amin'lah! Efa arak'elah le izy e! Aleo aloha antsoina iny olona niantso teo iny ka. Mino aho mantsy fa hita izany trano lazainy izany. Za kosa aloha tsy sahy tonga dia hiditra any an. Allô, inspecteur? Ie, za ihany ity e. Fa maninona ianao no kinaina be ohatr'izany? Akaiky ho teraka aho tompoko. Fa akaiky ho teraka ahoana madama? Izany re tompoko. Nefa tsy mba nisy afaka hanampy ahy mihitsy ato afa-tsy ny heriko ihany. Ampio re aho tompoko. Tsy azoko. Fa angaha tsy hoe misy jiolahy tafiditra no niantsoanao anà, nilainao fanampiana? Ie, izay koa ao anatiny. Ary efa miakatra ny tohatra tsy mivezivezy ato an-trano izao ilay jiolahy fa saingy miafina aho dia tsy hitany. Marina ve izany madama? Tsy haniry loza ho ahy re aho tompoko ô! Mba miangavy re e! Izao madama a! Ataovy aloha izay mampahazo aina tsara anao fa ho avy any izahay hanavotra anao. Mitandrema fa jiolahy mirongo fiadiana no ao a! Ok. Ary aleo mihodina avy aty atsimo aty fa raha eo am-bavahady eo mantsy ho hitan'izany jiolahy izany ihany. Aleo fa hianika eto aho. Oh, zay. Aiza ho aiza amin'ity hevitra maro be ity ary ny ahitako an'ilay vehivavy iny. Ny tranoko moa ngeza ka tsy hay hoe aiza ny ikarohana azoko. Eny e, tsy koara angaha fa ezahako asesy tsirairay ireto na dia andaniako fotoana eto aza. Inoako fa tohatry be tovo tsara angamba izay polisy ao an-tokotany ao. Matoky an'i Heriny mibandy iny aloha aho e, sady lery koa sady avo ny ranjanana. Fa ampino ny misy efa nataonay koa ty e. Hum, andraso kely hoe. Ohatra misy feo mikasokasoka ato amin'ity efitra iray ity izany ah. Toa nitsahatra koa anefa. Aleo rangahy jerena izay ato ah. Lety e! Tena mihidy be koa anefa izy izany. Aleo tonga dia forcena hisokatra e! Ah! Zay efa nisokatra. Mila mailomailo ihany sao mikononkonona hevitra hamelezana ahy eo le ramatoa ao ah! Aleo amin'izay tsilovina tsara. Nefa toa tsisy olona anie ato izany e. Tete. Tena fanaka lafolafo vidy be daholo ireto. Tena tsisy ato ka. Tapitra voasavako daholo fa tena tsy nahita tamingan'olona mihitsy aho. Andraso izany hiakatra any amin'ny efitra ambony dia any ny karohana dia any indray mihenoheno. Ary tena tsy mipoitra foana anie ilay polisy eo ivelan'ny vavahady ao izany e. 10 minitra ihany izay niandrasako teto izay fa ee. Nefa sao dia mba efa tafiditra ary fa tsy hitako. Maizina koa mantsy aty ka mety tsy ho hitako hoe taiza no nahatafiditra azy. Aleo mifindra toerana aho. Tsaitsaika manaraka an'ity rindrina ity. Izay, eto. Eto somary maizimaizina rahateo. Dry. Ary ohatran'ny nisy aloka niserana teo ah. Andraso hoe. Iny tokoa ary fa mitsaitsaika mitady zavatra. Aleo fa tonga dia asiako vao miagaga eo ah. Fa toa manantona. Aza mihetsika! Kay le ty e! Ambony ny tanana a! Tratra marina. Tena ny azy no tonga aloha. Mba tsy nampoiziko ah. Apoakako amin'ity basy ity ny lohanao fa tsy misangy aho a! Isa! Roa! Tsisy hevitra intsony ity. Aleo alatsaka ity basy ity ka. Ilay namako nanaraka ahy koa nasaiko nijanona any ivelan'ny vavahady any. Zay! Apetrao moramora ny basy. Dia ambony ny tanana. Ary lasa mandeha eo aloha eo miditra any an-trano any mijery an'ilay madama hiteraka. Haingana hoa! Ary aleo entiko ity basinao ity madama kely a. Polisy miananatra. Efa mipoitra izany izany marina. Aiza foana koa ary ilay polisy nantsoiko teo fa toa mbola tsy hita foana hatramin'izao. Ny jiolahy nefa efa nijanona mikaroka ao ivelan'izany. Andraso averiko antsoina indray. Oay, toa tsy mandeha ny findainy. Tena tsy mandeha marina. Njany reko manina ato izany izy. Azoko tena androany. Aleo tonga dia sokafana ny varavarana miditra ato. Atao moramora ihany anefa sao manaitra azy ka tsy hampiteraka azy eo indray. Koa ny lahy io amin'ny trano io. Io fa efa akaiky ho teraka. Tonga dia alaiko io zaza io vao latsaka eo fa za tsy te halala. Alefaso madama a! Alefaso malaky fa kely sisa e! Tsy hanao inona anao aho akory fa alefaso e! Te hanao inona aty amiko aty? Hanampy anao aho ramatoa a! Hanampy anao hiteraka fa aza manahy ianao. Iza koa ny hanampy anao eo fa vao latsaka eo io dia lasako. Sao mba mandainga ianao e. Tena marina izany e. Fa basy atao inona iny antsoroko ao iny e? Tena ahoana koa ianao no misaron-tava? Basy hiarovako tena fotsiny ity ka. Manao saron-tava aho satria sao misy mahalala ny fisiako hanampy anao. Alatsao aloha ny zanakao e. Alatsao moramora ihany. Alefa. Alatsao moa e. Mandainga fotsiny ity fa hita hoe jiolahy mitady handroba. Mandehana aloha ianao mivoaka ka. Sady tsy menatra ve ianao mijerijery ahy eo e? Ô ry ramatoa kely a! Kely anie sisa fa manena mahery be, alefa! Izaho kosa ve dia hanaiky ataon'ity jiolahy ity takalon'aina e? Ah, tsy manaiky an'izany aho. Vao misy hirika kely hamelezako azy eo dia asiako ity. Izany raha ary sahy miantso ahy izany. Sao dia mba le bandy nasaiko manara-maso ao ivelany ao aloha e. Io tokoa ary faly ery. Ary SMS kay ity fa tsy appel-ko. Io iny fa variana mikitika phone. Ary aleo tonga dia asiako amin'izao. Ary aleo araraotina alaina amin'izao ny basy. Kay dia tena azony tampoka. Maty aho. Nibitika hatramin'ny findaiko. Ny basy azony. Soa ihany ary fa mbola misy basy poleta iray miafina aty anaty patalohako aty. Aza mihetsika intsony ry tovolahy an! Basy tsara fahany ity an-tanako ity. Tsy hisy somonga aminao an! Aleo mody malefaka e. Fa kosa sady maka ny basiko tsy moramora ihany aho. Mifona re tompoko. Azo eto aty ny tanana asiana menottes e! Haingana! Eh, eh, eh. Eh, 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 ary aiza ity tanana? Akay! Ay! Madama! Maty aho. Efa niteny anao aho anie teo hoe tandremo ny fihetsika e! Madama moa e. Ary aleo hakako azy e. Ay, ito tsara pirina eto amin'ny sisim-pataloha ito. Dia eto aty amin'izay ny tanana meno tena. Io fa latsaka soamatsara. Fa ataonao inona ny zanako e? Miala ianao. Avelao ny zanako. Zanako ty ramatoa kely ah. Aleo tezaiko aloha ny zanako e. Avelao ny zanako rangahy ty ah. Avelao aho. Zanako nankarara iny ka tsy omeko anao izany. Ka tsy maintsy ho entiko ty ramatoa ty ah. Mazava aminao. Vonjeo e. Vonjeo re re olona. Misy olona mila vonjy ato ambony ato izany fa aleo jereko haingana. Ity jiolahy iray ity kosa aloha aleo fatorana eto mba tsy handositra e. Le dia mba be konetaka koa zany zaza vao teraka izany ka. Tery aloha mba omeo nono kely ity madama fa ho entiko ah. Eo moa mba ampinono kely izy e. Haingana Tsy omeko anao izany ny zanako e. Tsy omeko anao n'oviana n'oviana. Misy famaliana ange ato ambony ato izany e. Aleo tonga dia hidirako tampoka. Ô ry tovolahy! Ataonao inona iny zazakely iny? Polisy! Aza manatona ahy ianao ah! Averako ho faty ange ity zaza mena vavy ity e! Manatona ahy eo ianao fa tonga dia taperiko ny ainy ity ah! Moramora aloha ianao e! Tsisy moramora e! Moramora aloha tsy hanao inona anao anie aho e! Eo fa apetrako ity baziko ity raha izay no ilainao. Ie, ary mikisaha amin'ny lalako e! Vonjeo ny zanako tompoko. Lasany ihany ny zanako. Aleo alaiko tampoka ny basy dia ambanako avy ato afara. Eto aty ny zaza iny ry tovolahy. Piriko anie ianao e. Basy tsara fahany ity. Tsy hijanona izany e. Izany ary e. Ay, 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 ay. Oh, ny tongotrako marina. Tena voatifitra ny tongotro. Mianjera zanak'i madama fa mianjera. Aza mihetsika mahery intsony fa apaokako amin'ity basy ity ny lohanao ry tovolahy a. Io, io madama alaivo haingana ny zanakao a. Misaotra re tompoko. Avotra ny zanako. Andray. Ary ianao indray ry jiolahy. Petahana ny firavaka volamena. Ary aiza ny tananao roa? Meo ahy. Tena mankasitraka re madama. Tsy voavaliko izao fa tena misaotra anao. Tsy misy fisaorana madama. Ianao moa ilay niantso an'ila vonjy ireny? Ie, za iny tompoko. Arahabaina vita soa e. Lasa vavy? Lahy kely. Tsara kosa izany. Fa nankaiza daholo aloha ny olona no ianao irery no teraka tato e? Eh, tsy ary ny vadiko madama fa any amin'ny faritra. Ny reniko indray nidina any ambanivohitra dia mbola tsy tonga. Mpanampy azy eny teo fa ndrahako nijery olona akanjo mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Raha ny tokony ho izy ary ange dia mbola tsy androany no tokony hiterahako e. Nefa moa teraka soamatsara na dia tao anaty alina mangidy aza izany. Mafy e. Hay ve e! Eny e, fa tsara aloha raha hoe mandeha haingana any amin'ny hopitaly ihany ianao madama a. Andao, ndao hiaraka aminay fa hanatitra anao eny amin'ny hopitaly izay vao manatitra an'ireto jiolahy ireto any amin'ny toerana tokony hisy azy. Eny ary e, dia mamerina ny fisaorana. Arahabaina ianao anaka tsy maty voa aman'aina. Nomen'Andriamanitra ny maty kely ihany. Misaotra neny a. Fa hono hoa e, inona izany no tena nahazo anao tany? Alina tamin'ny lalana aho a, dia nandeha taxi. Rehefa tonga teo aho a, lela hafahafa izay anefa ny namoha milaza fa naman'ny vadinao. Raha vao niditra ny vavahady anefa dia nisy nidaroka. Angaha? Nareo tonga naka teo an-tokotany iny vao nahatsiaro tena, tena safotra mihitsy aho. Tena tsy vanona mihitsy ireny ry neny a! Saika nalaina an-keriny koa ange ny zanako e! Fa ataony inona nefa ny zazakely vao mena vavy e? Toa hoe ataony sorona any amin'ny carrière fitrandrahana vato izany hono e! Araka ny fanadihadiana natao tany amin'ny commissariat. Dia nisy lehilahy hafa koa naman'ny mpanara-maso ahy. Fa misaotra an'Andriamanitra aloha fa efa voasambotra io namana io e! Matim-bola loatra ka! Hitako. Maninona raha mba mitady vola amin'ny rariny fa tsy zavatra mamoafady toy izany? Tena efa biby toetra mihitsy ry neny ny olombelona e! Fa isaorako an'Andriamanitra foana aloha fa azoko ihany ny zanako e! Na dia tao anaty alina mangidy aza. Alina mangidy. Nosoratan'i Aloka Devson.